Indraim-bava kosa ny eo amin'ny tontolon'ny zavakanto. I Dinaise, mpanakanto fanta-daza malagasy no nandrombaka ny fandresena nandritra ilay fifaninanana Islands Africa Talent izay notontosaina tany Abidjan, Côte d'Ivoire. Nisongadina tokoa ity mpanakanto malagasy ity tamin'ireo mpifaninana niisa 12 nandray anjara. Andinindininy ary. Ilay mpanakanto malagasy, Dinaise, no nandrombaka ny fandresena, nandritra ilay fifaninanana Island Africa Talent, izay notontosaina hatramin'ny volana septambra lasa teo tany Abidjan, tao Côte d'Ivoire. Nisongadina ity mpanakanto vao misandratra ity tamin'ireo kandidà 12 nisolo tena firenena afrikanina valo. Ady mafy tokoa no natrehana tany Bidjan, hoy i Dinaise. Itony azontsika ny amboara. Indroa izay. Zany midika fa manan-talenta Madagascar. Afaka mirehareha tanteraka satria manan-talenta. Manomboka aketo dia lalana vaovao arahin'i Dinaise. Mazava ho azy mbola anatin'ny mozika fa nagnano signature amin'ny Universal en tant que artiste international. Mafana dia mafana tokoa ny nandraisana an'i Dinaise nandritra ny fodiany teto an-tanindrazana omaly. Nasandratry ny Ministeran'ny Kolontsaina sy ny Vaka ho Chevalier de l'Ordre National des Arts, des Lettres et de la Culture i Dinaise. Ary misaotra an'Andriamanitra lehibe koa tsika nomeny an'i Dinaise mpanakanto malagasy izay afaka nitondra avo ny anaran'i Madagasikara, afaka nitondra avo ny kanto malagasy, afaka ho reharehan'ny mpanakanto sy ny zavakanto malagasy. Mafy ny lalana nizoranao Dinaise vao tonga tamin'izay toerana izay. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana iray manontolo, amin'ny anaran'ny governemanta iray manontolo, amin'ny anaran'Andriamatoa Filoha Hery Rajaonarimampianina izay nametraka ho vaindohan-draharaha ny fifohazana araka ny kolontsaina, ny fifohazan'ny zavakanto, indrindra indrindra ny fametrahany, nilazany fa ny vakoka voalohany dia ny olombelona, ka dia patrimoine iray ho an'ny Malagasy hita maso ianao Dinaise. Nanambara i Dinaise nandritra ny fotoana fa hiroso amin'ny sehatra matihanina sy iraisam-pirenena. Nanao sonia tamin'ilay trano mpamokatra matanjaka Universal tokoa mantsy i Dinaise. Hanainga ho any Paris ny tenany amin'ny faran'ny volana hanatanteraka ny nofinofiny.